Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Mba finaritra ombam-pirariantsoa hatrany ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny tranokalan'ny tvmada point com sy radiomada point com, le coeur et la voix de Madagascar. Vonona hiara-hiasa amin'ny Alliance Voary Gasy na ny AVV ny Michigan State University na ny MSU. Manana lalam-piofanana avo lenta mahakasika ny fikarohana ny fomba hiarovana sy hikajiana ireny zava. Terrain izany, izany hoe tsy zavatra mitsingevana izany. Ny faharoa dia hisy zavatra avoaka fa tsy fe hoe fampianarana fotsiny, zavatra tena pratique avoaka izany dia ireo carte. Hamoaka carte zany, carte momba ny trafic. Ireo carte ireo dia tsy carte natao fahatany fa avy amin'ny fahalalan'ny olona eny ifotony amin'ny resaka trafic no anamboarana ny izay carte izay. Izany hoe tena ataontsika hoe mampiseho ny zavatra eny an-toerana. Misy teknika be dia be moa izany ao anatin'ilay izy hoe ahoana ny fifandraisan'ny olona sy ny biby dia aiza ho aiza no tokony hametrahana raha ohatra isika hametraka patrouille, aiza ho aiza, aiza ny lalan lalan'ilay patrouille no tena tsara indrindra. Izany zavatra izany izany mba hanatsarana koa ilay fandraisana andraikitra fa tsy ho lany vola ohatra isika hoe handefa olona ary atsimo nefa ny zavatra miseho ary avaratra. Dia ry zareo izany amin'ilay fahalalana azo tety ifotony hoentiny any any amin-dry zareo any le izay fahalalana izay dia efa misy technologie sy ny ataontsika hoe fahaizan-dry zareo manao an'ilay izy dia anantsika ataontsika ohatran'ny hoe carte anankiray afaka ampiasain'ny olon-tsotra na organisation ohatranay Alliance Voary Gasy ary omena ihany koa an'ireo mpitondra fanjakana izany mba hahatsara kokoa ny fandraisan-dry zareo andraikitra. Dia ny tiako homarihana izany ary ny tena zava-dehibe amin'ilay izy, ilay niresahana teo dia hoe ary mifandraika amin'ny ny stratégie izay nijerevanay ihany koa ilay izy hoe rehefa marefo ny fampiharana ny lalàna, tsy hoe ny fampiakarana ho dimy taona, folo taona ny sazy no mampihena an'ilay ilay ilay izy. Lafiny iray izay, raha tena mihatra ny lalàna, tsara izay, fa aty amin'ilay crime mihitsy izany an, aty amin'ilay fahafahan'ilay olona manao an'ilay zavatra mihitsy an, no avy hatrany dia bahanana amin'ny fampianarana izay ho ataon-dry zareo izany. Dia anisan'ny tena ataontsika hoe livrable moa izany na koa hoe vokatra tena andrasana amin'izy ity an, dia izay resaka carte izay. Kanefa koa an, Ny anisan'ny tanjona amin'le amin'le fiaraha-miasa koa dia le resaka vocation. Tsika zany an manana harena voajanahary ngeza be, ty tsy tao anatin'ny lazainy zany ty an fa anisan'ny antony tena mahatonga ny Alliance Voary Gasy koa hiara-hiasa aminy dia hoe ilaina koa ny mpianatra satria izy mampianatra hanana an'izay vocation amin'ny resaka crime momba ny biodiversité izay. Izany hoe susciter vocation raha izany raha ataontsika amin'ny teny frantsay ilay izy. Dia mazava ho azy moa izany fa ao anatin'le le le fiaraha-miasa izany dia hoe ary amin'ny farany koa avondrona daholo ny fahalalana hitety ny zavatra ataonay voalohany izao dia hidina any Soanierana-Ivongo izay hanao an'ilay izy an, Dia raha resaka mety hala ny atao any, resaka hazo, hidina any atsimo andrefana izay, resaka sokatra, hidina handeha ho any amin'ny faritra Boeny izay, resaka sokatra, handeha ho any amin'ny faritra Atsinanana izay, resaka fitrandrahana tsy ara-dalàna ny volamena. Izany hoe ho ezahantsika ho fehezina izany ny resaka trafika eto Madagasikara. Mazava ho azy moa fa hiara-hiasa amin'ny fitondram-panjakana izay ao anatin'izy io.